Voa nafafy dia be ny lahatry ny aina finaritra. Ireo hamelona ny tantara. Mbola, Prisca, Finaritra, Narindra. Miaraka amin'i Liva ary Faly. Dia izay akia mba fangatahako amin-dry Ravaka a! Mandra-pahitanay mianaka trano fotsiny aloha izay no mba hipetraka ato aminareo. Eny e, za nga akia sarotiny amin'izany a! Sady tsika ange fianakaviana iray ihany e, natao hifanampy. Olon-kafa raha ve akia ampiana dia maika moa fa nareo. Sady izay koa ange tsy rano mikopaka tonga namana vao mavomavo e! Dia tena misaotra betsaka akia. Manana rahavavy tokoa manana an-dry. Sady tsy noraisin-dry hoe zanak'anabavin'ny dadanareo an, fa tena hoe noraisin-dry ohatran'ny mpiray tampo amin-dry mihitsy izay. Ndry koa izany, inona ary no tokony hisaoran-dry amin'izany? Tena henjana koa ange ity fitadiavana ity e! Aiza ve ka nafindran'ny lehibeanay lavitra be aty mihitsy akia zako. Fa izany hoe soa aloha fa teo ndry fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny akia izay nahazo anay mianaka. Izany aloha eo ihany e. Fa iza ho any anaran'ity zanaky ndry mahafatifaty kely ity? Jereo io sady tsy miteny mihitsy fa maninona e? Ao ary e. Aoka hiteneno an'i Taty hoe iza hono ny anaran-dry a. Tsy afoy. Ah, izy io kay ohatran'ny somary sarosaro-kenatra kely izay a. Tena saro-kenatra fa na saro-kenatra ara mahafatifaty kely ery. Fa zao a, andraso aloha haka sakafo ho anareo. Lavitra manko ny lalana narehanareo, sady tsy efa noana ve nareo mianaka ireo izao? Aa, aza dia misahirana akia! Tsisy misahirana akia eo a! Sady ao an-tsena ao ihany ange any haka fa tsy hoe lavitra e! Andraso vetivety. Ay! Dia hipetraka aty izany tsika ry maman? Ieny akia, hipetraka aty tsika. Dia koa e! Trano ratsy be ty kosa ve ry maman no hipetrahantsika? Hum, za kosa ry maman tsy hipetraka ato ka. Otry, fa aiza izany ndry no hipetraka? Hiverina any amin'ny tranontsika taloha ako. Hum, tsy misy an'izany fa ato aloha tsika mipetraka mandra-paha. Sady hitan-dry maman koa ange nifindra aty miasa e. Dia ahoana izany rehefa miasa maman? Dia ahoana? Dia mijanona ato amin'ny taty ravako ndriko. Hum, kosa ry maman gako raha tsy mitapy ako. Za tsy hijanona ato izany ka. Za naraka an'i maman any am-piasana. Hay! Ao fa tsy maintsy mbola ho entiko any am-piasana re ndry a! Fa zao aloha an, mijanona ato amin'ny taty ravaka aloha tsika. Rehefa tsy any aiko izany maman dia hiverina any amin'i mamie aho. Zay nge za dia tonga e! Ao, reo dia mazotoa manareo mianaka. Misaotra Io betsaka akia tsy akia. afoy a! Misakafoana aloha. Ry, fa inona ry filamatra ity namparatra be anao ohatr'izao a? Tsy mafy rehefa mahantra Rabofy a! Tsy azoko. Tsy misy dikany aman'olona. Fa inona hoa ilay zava-nitranga fa tsy azoko mihitsiny. Efa hoe mafy fa inona no mbola anontanian'i Rabovy amin'izany a tsy efa hitanao amin'izao ve? Ary aza kasikasihanareo ilay izy aloha marary be ka. Aa ka na tianao na tsy tianao an, tsy maintsy diovina io ratranao io. Ka moramora re Rabovy fa inona ary ity a, marary ny bandy e. Fa inona hoa zavatra nitranga tany a? Fa manina ianao tsy miteny? Ka rehefa mahantra Rabovy dia sokajian'ny olona ho mpangalatra foana. Dia izao ny hiafarany. Tena tsy azoko mihitsy fa maninona raha tantaraina ry filamatra izay zavatra nitranga tany a! Sao ary ianao ity sanatria ka nanaonao foana tany a! Tsika indray Rabofy a! Tsy manao zavatra tsy ampiheverana izany. Tsika mba boto fa tsika ange misy fanahy. Hum. Ka sao dia mamindrongony tany amin'izay nalehanao tany indray ianao dia niady aman'olona tany? Za ange ry filamatra efa miteny anao foana fa tsy sitrapon'Andriamanitra ny fidorohana zava-mahadomelina e! Tsy nareo koa rangahy ohatran'ny tsy azoko mihitsy a! Sady manontany nareo ny maminany sandoka. Ss. Ary aza ratsiana kely koa aloha le zavatra miditra ato am-bavako Rabofy a. Ka ratsy matoa amin'ny teniko. Mbola tsy namitaka zany ny anah io, mba kôzy e. Ka zao ary, toa dia tantarao anah hoe inona no nahazo anao. Zao ary e, hitanao, za andeha hody hariva iny an. Dia mba nisotro lasopy kely tery amin'ilay mpivarotra lasopy ron'akoho mitsangana ireny aho fa tena ramaka be. Rehefa lany aho dia nandoa vola sady lasa. Kanjo hoy ianao izy Rabofy. Tsy lasa lavitra akory aho dia nisy ramatoa nioraka be sady nitabataba hoe lasan'iny lehilahy iny hono ny volany. Sady tsy niala teo amiko izy fa nanitrikitrika hatramin'ny farany hoe nangarona am-paosiny hono aho. Lazainy fa mody nisisika nividy lasopy hono aho nefa nanararaotra naka ny volany 50 be izao. Za moa niezaka nanazava hoe tsy naka ny volanao zany hoa za sady za vao mihitsy ny paosiko e. Sady nisava ny paosiko izy no niteny hoe inona koa fa tsy efa nomen'ny anona ny namany anona tany ve? Sady tsy efa fomba fiadinareo ve hono izao? Dia inona no navalinao azy? Ka inona intsony moa no navaly azy teo Rabofy e? Ny olona nitezitra be ka avy dia namono ahy niaraka tamin'ilay ramatoa. Aza amelana hozy ny olona fa re mihitsy hono le mpandoto tanana ety. Fa soa ihany Rabofy a. Soa fa nisy an'le sipa kely akama tsara fanahy zay nandalo fa de angamba de asa fotsiny ze nahazo ateo. Sady mba nomeny ny 50 an'le ramatoa lazainy fa very. De ahoana hozy izy le ramatoa sy le olona teo zany? Inona fa saiky tsy nandray ry zareo Rabofy e. Hum. Fa hono hoa nefa ry filamatra. Maninona ary ianao raha mijanona amin'io asa manera manera taxi-brousse-nao io e, an? Hijanona dia hanao inona Rabofy e? Mba manampy ato an-trano amin'ny fakana entana fotsiny ara dia efa azonao atao ange izany e! Amin'izay koa, tsy tapaka ny tsena fa afaka mivarotra maraina mandra-parivo ny andro. Dia miafiafy eto an, ataontsika mianaka izay mahampy amin'izay vola kely miditra amin'io tsena io. Sady ny vola azonao koa nge ry filamatra tsy hita akory hoe mankaiza na mankaiza e! Zao fotsiny no koziko aminao Rabofy a! Inona ihany ny anao e? Efa teo ny nametrahan-kiaky sy neny ahy. Tsy miala amin'io asa io izany aho raha tsy fahafatesana no manasaraka anay. Ny toetrantsika Malagasy fotsiny nge Rabofy no tena mampalahelo hoe vao malotoloto sahirana dia hoe mpangalatra e! Fa za anao eo ihany. Hum. Fa fofon-dranomanitra iza aloha izany ohatran'ny midofaka be ato an-trano ato izany e? An? Efa hatramin'ny nahatongavako teto aho izao no henoko fa isika koa moa variana niresaka dia ohatran'ny nadiniko ny nanontany anareo. Ka hay ve efa vita sahady ny dosinareo e? Mandrosoa mianaka e, avia. Izay koa ve akia dia sahady a? Hitako. Ohatra. Toa rameva. Ela izany a! Ary manao inona aty aminay aloha izany nareo sy ity papozy kelinao ity? Mba manajà olona ry filamatra a! Kaotin'ny reninao ange io olona io ko vingavingaina ohatran'io. Kaotin'ny reninao ahoana? Hum. Izao no izy a! Mangataka mba hipetraka ato amintsika izy ry filamatra a! Mandra-pahitan'izy mianaka trano. Aiza! Hipetraka ato amin'ny tanàna ahoana aloha izany e? Hipetraka ko! Aza vao tsara mihitsy aloha ka! Aa, tsy haiko izay fahazoanao an'izany fa hipetraka ato izy a, mandra-pahita ny trano. Eh, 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 ho aiza indray moa ianao iny? Fa ho aiza ahoana Rabofy a? Hiasa fa ho aiza indray? Hum. Vao omaly anie ianao no voa mafy sy na nandreraka anah teto dia handeha sahady. Fa maninona anefa ianao raha mba mijanona ato an-trano e? An? Jereo anie ny paozinao izao no entinao handeha hivoaka any. Fa maninona anao bandy e? An? Ka tsy vao mainka ve ianao lazain'olona fa mpangaro-paosy ry filamatra a? An? Jereo anie ny paozinao izao maraditra izao ny hivoaka any ve hoa? Ah, ze vavan'ny olona any tsy ahoako Rabô fa za mitady vola. Ny olona tsy maintsy mahita kozina foana fa tsy mampiova ny fiainan'ny bandy zany. Zay fa lasa aloha. Ataovy tsara ze hampandeha ny tsena. Bandy ny ray aloha Rabôfy dia tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny a. Hum. Za ve raha te hifoka moly dia afaka angatahany aminy vola? Ts. Jesosy ô, arovy re iny zanako iny a. Mangataka fonana sy famelana ho azy a. Mino aho fa indray andro any mbola hahiratra ny masony ary tsy hanao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao intsony izy. Odry, ary inona akia ty mahavariana be an-dry? Oe, hay ve ndry e? Ary nga ny fo sahady ndry? Ko ndry koa ary efa mba ny foko. Sady efa zatra ny fo maraina koa ki za. Ary hono hoa? Nahoana ki zay? Filamatra iny izany andeha hiasa maraina? Eny akia. Tena mampinahelo anah nge ki iny zanako iny e. Nendrikendrehan'ny olona tany izy omaly hoe nangalatra hono dia novonoin'ny olona tany. Hum! Ka ny olona koa nge akia mahita ny paoziny dia faly ny hitsaratsara fahatany fotsiny e! Tena marina akia izany a! Ary ndry marina izany rahoviana no manomboka miasa? Ah, manomboka amin'ny herinandro akia aho vao tena miasa. Fa andrany aho handalo kely any am-piasana fotsiny aloha. Sady mba hijerijery tsena kely any akia izay mianaka. Tokony mba hividy akanjo manko izay fa tena tsy nahatondra betsaka fa zara raha nitondra fotsiny ko. Moa aty koa no mora entana. Ie, mora aloha ny akanjo aty e. Fa tsika roa koa variana resaka eto fa andao aloha hisakafo maraina izany fa nareo mianaka raha mbola maika handeha ko. Ay, ndao ary e. Hum, fa nareo moa izany rameva hatramin'izao mbola tsy nahita trano ihany? Eny e, efa nahita ihany izay fa tsy nety taminay ilay izy. Kôzy a! Satria mbola misy isitrihana marina aloha dia mifidifidy ô! Hay, tsy izany kosa e! Fa aza matahotra ianao fa hiezaka hitady faran'izay haingana aho. Faran'izay haingana? Fa ianao aloha izany amin'ny fotoana inona ilay mitady trano? Ianao manko toa miala maraina be ato a, dia alim-be vao mody. Sa sady miasa no mitady trano? Rehefa avy miasa re aho no mitady a! Izany ange no mahatonga anà taraiky be foana e! Hay kosa! Gaga ihany aho manko fa toa na ny zanakao ary efa nampidirinao nianatra ety an-tanàna. Hum, mahazo matoky ianao fa tsy ho ela intsony dia hiala ato izay. Ho hitantsika eo izany e! Vita akia ary Meva a! Ay! Ie! Izay mianaka koa akia efa ela no vita homana, miandry an-dry sisa. Ka andao amin'izay ary andeha fa tsy hahatratra toerana any am-piangonana any ange tsika e! Ary filamatra, rahoviana hono izany ianao vao mba tapa-kevitra hiaraka aminay handeha hivavaka? Eny tokoa a! Ary ino ity mampime anao? Maninona tsara ve Rabofy? Rahoviana hoa ianao vao tapa-kevitra hiaraka aminay handeha hivavaka? Izany aloha dia tsy hisy mihitsy e! Na ho na na rahoviana na rahoviana. Efa fay an'ilay fanavakavahana nahazo hafarana iny aho Rabofy a! Re ve natao hoe kristianina an? Mijery paozin'olona dia manilikilika. Hein! Fa nga kosa moa izany no jerena raha ho any am-piangonana ianao? An? An! Hiady hevitra aminao eto koa fa aleo izay telo mianaka handeha fa efa taraiky izay. Fa izao an! Aty aloha misy vola. Dia miantsena ianao izany an, dia andrahoy ny sakafontsika atoandro. Ie, dia ity koa misy vola nampiana anazy ry filamatra, dia ataovy matsirotsiro ny laoka an! An, voaray e! Tsy bandy mitapy ako. Ny elanareo eto ny ela dia iny koa any lasa fa tsy misy andro andro sakafo zany io. Za nga quinze nareo? Sady amizay ko le rameva dia tamana be ery tsy. Mahita an-dRabovy tsotra manko dia mitady hanararaotra fotsiny. Izao ity dia ny tompony indray no milela-tanana hoatran'ny mpivaro-tantely. Hum! Sady ohatry ny hafahafa mihitsy ilay Ramivy iny. Ohatran'ny tena tsy matiko lolo mihitsy. Sady amin'izay indray ity izy dia manam-bola be. Sao dia mba naman'ireny jiolahy ireny ary iny no nampamaky trano. Na sanatria mety ho dahalo mihitsy aza. Hum, zany koa ve ny ezaka saina eto fa aleo rangahy hidiana ny trano dia miala. Andriamanitro ô! Fa lasa aiza indray ary filamatra e? Jere ato anaty vilany tsisy n'inon'inona akory. Tena mandreraka mihitsy. Menatra an-dry tanteraka akia izaho ry Meva. Izy tsy maninona akia izany ravaka. Mba rahoviana ary akia vao mba hiova iny zanako iny. Tena reraka mihitsy akia izaho ry Meva. Misy fotoanany akia ny zavatra rehetra. Sady izay sahady koa ve akia dia adinondry ny toriteny tany am-piangonana teo hoe manana ny hevitra tsy takatry ny saina heverana anao sy ny ankohonanao Andriamanitra. Na izany aza akia. Ka mila mahandry akia tsika. Manana ny fotoanany Andriamanitra. Mahefa ny zavatra rehetra izy an, tsy misy tsy hainy atao ihany koa. Eny e, marina aloha izany tenin-dry izany e. Fa hono hoa, ahoana akia izany no ataontsika? Ahoana amin'ny ahoana moa fa dia andao hanoko-kanina izany ko. Tena mandreraka mihitsy iny zaza iny ka. Fa iny kosa aloha raha tonga eo dia mahazo amiko iny e. Vavao azy fotsiny akia. Minoa ndry an, fa tsy ho toy ny rano atondraka an-damosingana ny ezaka ataon-dry. Ary na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hiova eny ihany izy. Enga anie. Fa misaotra ndry akia nampahery ahy ry Meva. Tena marina tokoa hoe miara-miasa soa ny zavatra rehetra. Satria raha tsy voahiraka hiasa taty ndry dia tsy mba nanana namana mampahery ohatr'izao aho. Ndry koa akia, fa izao aloha e, inona aloha no atao laoka? Ondry. Fa tsy rameva ve ry mitsingolongoloka mijery friperie? Tena ohatran'izy a! Sady tsy mety izy fa misisika sy miady fo mafy mihitsy. Ary tsy miasa akory ary ve izany dia ramatoa ty sa hono e? Nefa ny paoziny ary mizesta be ohatran'ireny inona ireny. Aleo aloha mba ho eny aloha mba jerena ny ataony. Eh! Fa inona ty atao? Fa inona koa ty mifampikitikitika ity ranona? Ohatray, ary toa filamatra. Hay tena izy tokoa. Ary toa izany tsy miasa fa ilaozana mirenireny aty fotsiny. Ah, ah. Raha ny toerana lazainao fa iasanao manko a, dia tena tsy aty mihitsy. Zao dia Rabofy indray ny sahirana amin'ny zanakareo. Ah, diso ianao fa miasa ka. Miasa fa mba nirava loha fotsiny izay androany dia... Ah, dia aty no mandany andro, an? Sady tsy mitady tranga ianao izany no tsy mahalala ny tokony hataonao. Mbola misy tokoa moa izany ny isitrihana sy ny hohanina dia tsy mivaky loha, an? Mba moramora ianao fa mahamenatr'olona ka. Aleo fa izao dia izao aho dia handeha hody. Aza mbola mody aloha fa ataovy any izay tianao atao e. Ataoko fa mbola misy mpiasanareo ao an-trano ao. Chut! I bandy ity koa rangahy tena manimba zavatra mihitsy ka. Chut! Oay! Ary toa nirava loha be kindry izany androany. Ary nifankahita tany an-dalana tany izany nareo mianaka? Eny akia! Iny izaho ilay saika hody iny mihitsy nifanena tamin'ny filamatra dia niaraka nody izay fa ny lalana koa moa iraisana ihany ko. Sa tsy izany ry filamatra? Kôzy aloha Rameva raha mba niaraka taminao nody raha tsy ny vola be nanampenanao ny vavako sy ny masoko iny. Humm. Koa aloha zairina ihany ny vava mandrapafa ohatrany ohatran'ny misy ilavako an'ity mevy ity ihany manko a! Humm. Araraotina vao ampandy koa kikina be rahateo. Sady ohatran'ny ngoma be an'ilay sigara be aho zany. Raha soa tsy fananako izao manko dia mitady hampanaonao foana mihitsy. Filamatra anontanian-dry araka i jereo fa lozan'ny mihanahana fotsiny ko. Ary mandehana aloha vonjeo ny zanak'ndry fa matory be ao an-trano ao ange izy e. Hay, aleo izy atoroko. Izaho hisolo akanjo dia hanampy an-dry hivarotra. Izay fa makeo aho rehefa avy eo. Eny ary e. Tsefoy a! Hoano akia ny sakafo fa noana any am-pianarana any ange ny zanako taty e! Ka efa hoe tsy nanao aho fa za aza terenao ramatoa tia. Fa inona ary ny zavatra tian-dry hohanina e? Efa hoe tsy te hihinana fotsiny aho dia izay. Aza be mananina amin'io Rabofy a! Mbola tsy hitan'izany maty mosary izany dia manao an'izao izy. Mba miseho milay tsy. Raha za mihitsy aloha no ohatranao a, dia avelako eo fa tsy mandany fotoana manambitamby an'io akory aho. Mandehana mivarotra any an-tsena any fa dia avelao io eo. Zaza ange io ry filamatra e! Tsy tokony arahana amin'ny sitrapony izy fa mila ampianarina dia mila atoro. Ka tsy adidinao izany Rabôfy a! Ny reniny ary ilaozany mirôzirôzy fotsiny. Mangina ianao ry filamatra fa mankaleo be ny mihaino ny menomenona anao tsy ankijanona. Zaza kely io ve hahalala an'izany? Fa izao no teniko aminao a! Tsika aloha izao no nametrahan'ny reniny azy a! Dia tsika no tokony hikarakara azy. Aa ianao fa tsy tsika e! Ary aleoko mibandy hiala fa tsy. Tsefoy a! Ho any ho any sakafo fa rahariva ange ndry hitondran'i maman sakafo tsara be mihoatra noho io e! Fa ilay ramatoa ity koa ve tsy tenenina e? Efa hoe tsy nanao a! Andray ry Tsiafoy! Fa inona ity ataon-dry e? Jereo nge raha tsy vaky ilay vilia e! O Rabovy a! Misy olona hividy zavatra hono e! Ho avy re a! Lozako eo aloha ndry fa eo ndry izany. Mba manaova azafady ry anona rehefa mandika olona. Zaza ratsy taiza tsy. Ye, ianao ange izany koziko izany e. Dray, za tsy anao dia haninona? Fa mitady inona amiko moa izany kala kely ity e, ha? Tony aho sady efa mipetraka aty an-tran'olona fotsiny aho. Miseho milay ihany. Ary ataoko mahalala tsara ny anarako ihany nandroany. Zaza ianarana kely miseho milay fa tsy reveko mihitsy a. Tody ihany. Hitanao tsara fa ho teneniko amin'ny maman anay ianao. Inona andrarahiko an'izany? Ha? Sa mbola mitady? Manory tony noho ny hao. Izy efa lolohavina indray mbola manaikitra. Za akory tsy ravaka ka hamaivamaivan'ny anona sy ambanimbaniana. Ampahafantariko haingana ratsy ty tsara izany filambana tsy lambotsy izany. Sady efa mipetraka aty an-tranon'olo tony mbola be taim-bava ihany koa. Fa ino ty ataonao ty ry filamatra? Oay. Rabofy. Mba misangisangy re zay fa angaha moa zay tsy hananjo hisangisangy e. Aza mandainga ianao a! Dia efa mampitandrina anao tsara aho zay fa raha manino maninona io zaza io a! Dia tsy miala aminao aho. Avia akia aty amin'ny taty ry tsy afoy a! Baiko ianao e! Oadray ho ary ramatoa ty. Fa nareo tokoa ve zany azon'odiny rameva mihitsy e? Han? Aiza ve rangaha ka io zanak'olona manamaivana anareo io indray no arovarovanareo? Inona anefa no fantatr'io zaza io e? An? Sady zaza tiana no faizina sy anarina. Azonao izany? Ah, tsy folaka ohatran'izay rangaha tsy folaka tsony ah. Zany no atao hoe mamolaka poteau. Azonao? Asaivo zairina io tsara ny vavany fa raha mbola zany anaran'io ahaizana vava dia ataoko malala tsara ny anarako io. Ye, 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 avia ianao aty a! Avia ianao aty Inona ny anareo e? Ary ahoana moa izany ity maso mena be ity? Aiza izay mena be eo? Io ka! Raha ny fahitako anao izao a! Dia avy mifoka zava-mahadomelina tany indray ianao io. Zava-mahadomelina ahoana Rabofy a? Zava-mahasambatra hoe raha hiteny. Ary aleo ny bandy hikisaka aloha fa tsy. Reny moa ny foanao ka iza ianao tsy hanaonao foana. Tompo ô! Inona mihitsy re no ataoko an'iny zanako iny e? Jereo ange fa vao mainka toa mitombo ditra andro aman'alina e! Tsy mba hitako akory izay mba fiovany. Eo dia tsy menatra akory saika hamono zanak'olona. Fa maninona hoa maman raha mba tsy mandeha miasa aloha androany e? Dry, fa maninona kosa e? Ka za ange ho ary maman vonoin'ilay filamatra iny tamin'ny maly e. Maninona tsara? Fa vonoiny ahoana ndry? Ka efa hoe vonoiny ho ako. Fa loza inona koa izany tantarain-dry izany e? Hum, aleo fa resako taty ravaka. Hono an? Fa zao, maman aloha tsy maintsy mandeha miasa androany. Dia hanaraka an'i maman handeha hiasa koa aho zaniko. Izay fotsiny. Ka tsy mahazo hitondrana ankizy ange any am-piasana anay e. Kosa ry maman a. Tsy misangy aminao aho ry filamatra a! Avohay fotsiny ny volako dia mangina ny vavako. Aiza ny atako izay volanareo any e? Nareo koa tsy ny olona adala izany. Fa inona koa izany? Avereno fotsiny hoa ny volako! Aiza ny volako nangalarinao? Efa hoe tsy naka an'izany aho Rabofy a! Fa iza izany no tokony haka an'izany aminao? Asa nareo! Andraso eto am-pandriana eto aho aloha fa handeha hijery an'izany aho. Fa hoe ry maman e! Avereno fotsiny ny volako nangalarinao ry filamatra dia ampy izay a! Fa ianao ve ramatoa ity tsy mahalala teny gasy a? Tsy naka an'izany vola izany aho. Vola inona? Vola angalako entana rahampitso ange iny e! Dia maninona ianao raha tsy manao an'izao? Mpamosavy malemy dia ny ato an-trano ihany no atao ohatr'izao! Ok aloha Rabofy a! Sao dia mba mifoha anao ary aloha le ambiny tao e! Hum! Tsy hivazivazy aminao ange za ve fa miteny anao aho zay e! Ka sao ary ianao dia efa diso na dia tsy mahalala ny zavatra lazainao akory. Fa za aza atao ohatran'izao ry filamatra a! Marary izany Rabofy a! Tsy zazakely ohatranao akory! Moramora ihany ianao Rabofy a! Efa hoe tsy naka ny volanao izany aho a! Ka raha tsy ianao izany dia iza a? Asa! Iza mahalala na ireny olona ampidirina ao ato an-trano ireny? Hum! Te hilaza amiko izany ianao fa tsy afoana i Meva naka ny volako tao? Za aloha mbola tsy nanonona anarana a! Aza dia manendrikendrika olona ohatran'io ry filamatra a! Ny volany ara tsy lany laniana ka atao inona izay vola kelintsika io? Vola kely izany no mampivovoa anao ohatran'io a? Hum! Izao aloha a! Tsy faika amboto ohatranao aho! Mazava aminao tsara angamba izay. Ary rehefa tsy hay hifanaja sy hifamotika am-pitoerana eto dia aleo samy manana ny fiainany. Hay kosa! Satria efa natakalonao an'ilay fatina tsy afoy sy mevy iny aho zany. Tsy ko akory rangahy zany a! Ny olo-marina tsy very mandeha zany Rabofy a! Ary aza ratsy saina e! Midika fanakalozako anao aminy izany e! Efa natakalonareo azy aho rangahy. Shh! Ianao mihitsy no efa zaza maditra sy tsy azo tenenina. Tsy menatra akory ve rangako reny nahitana masoandro izao dia sahy atao an'izao. Fa inona izao ry izy mianaka? Angaha dia tsy afaka mifampiresaka moramora mihitsy e? Tsisy idiran'ny vitsika amin'ny pétrole akory rangaha. Efa tena tsy rariny intsony kosa akia ry Meva. Aiza ve akia ka ny vola angalako entana mihitsy no nangalarina. Mitonia ihany aloha ndry na dia izany ary e. Mitonia aloha ndry. Ny fo tezitra koa manko a, tsy ananan-drariny. Dia izao ry filamatra a! Raha mba manana fitiavana an'io reninao io ihany ianao, dia avoay izay vola izay. Fa le ramatoa ty koa ve aloha mitapy sa ahoana e? An? Nisy vola napetrakareo nga taty amiko? Aleo rangahy mibandy hiala. Mandreraka be daholo. Fa inona loatra akia ry Meva mahazo an'iny zanako iny a? An? Aza mitomany akia ndry fa ndry indray nge no harary io e! Mba rahoviana vao mba hiova iny e? Ho eto am-bavaka fotsiny izy mba tsy hiopefy. Tena betsaka koa akia ny ankizy no maditra sy manandrakandrana amin'izao a! Fa rehefa voakapoka any izy a, dia mipetraka eo ihany. Tena mafy loatra akia ry Meva. Tafahoatra loatra an'ilay ditran-janako e! Aok'izay akia, aok'izay dia mahereza ndry. Dia dia tsinona moa izany lahy ry filamatra no nandany ny alina ny lahy manontolo. Eny e. Aleoko kosa aloha miaina amin'izao toy izay hiaritra ny menomenona an-dRabozo lava e. Aleo mitsangana eto amin'izay dia handeha hitady sakafo maraina aloha fa tsy. Dia aiza moa izany ihany no handeha? Kay, mba mijereva koa ry anona! Azafady Raneny fa tsy hitako nareo a. Ohatra, ary tao filamatra. Ohatra e, Madame Sabine be. Elaela izy izany a, fa taiza foana? Nga hita fa mitady izay mahasoa e. Tena narianareo mihitsy manko Razabine le razoky akamanay a. Mampalahelo kely mihitsy Monsieur Robert ny lozanareo. Mt. Efa tsy amin'izany intsony Sabine aloha e. Kôzy a. Ko raha tsy mitapy ako, hihatra amin'izay vola keliny azo rehefa avy manera ve? Mt. Aza atao an'izany kosa izy nama. Fa tena tafa be kosa aloha nareo zany a. Zany a. Fa andeha ho aiza aloha zany nareo ty e? Ka misy entana alaiko izay hoa. Dia hono hoa, sao dia mba afaka miaraka amiko aloha ianao dia mba ianao mitondra ilay entana. Dia aterinao any an-tranoko ilay izy. Sao dia izao ve? Ie, fa rahoviana indray e? Dia ahoana re izany e? Dia ahoana izany? Fa eny e, tsy maninona raha tsy afaka ianao fa mitady dokera hafa aho izany. Ah, aleo ary fa ho ataoko e. ve ny tranonao Rasabine? Ieko. Dia mandrosoa aloha ianao. Ao mandrosoa filamatra. Dia apetrao etsy iny entana iny dia mipetrapetraha elah. Tena afaka be naminareo ka. Fa ahoana e? Hein? Inona ny zavatra tsy nataonay nefa nataonareo? Tsy tongatonga ho azy fotsiny ho azy izao zavatra izao. Mila manitatra tsara io sain'lah io. Tsy mionona amin'izay eo an-tanàna fotsiny izany raha te ho tafa. Izay anie lesy nisarahako tamin'ilay akaman'lah iny e. Zany a? Ieoko. Sao dia mba misy fiaraha-miasa azo atao aloha Rasabine? Ny asa aloha misy e. Fa saingy hoe tsy natao ho an'ny olona rehetra kosa aloha. Tsy azoko. Ho azonao eo ihany re izany raha natao ho anao a. Fa inona aloha no rosoko anao ity e? Hum, ahoako izao fa aza misahirana e. Ka tsisy manahirana izany re a! Olona izao ve vao sambany tonga ato an-trano sady nanampy anà dia hojerijereko fotsiny e. Andraso vetivety eo aloha a. Eny indray ary ko. Hum, fomba fotsiny koa nge aloha le hoe mandà. Taiza mbola nisy voay mandà iny zany? Taiza mbola nisy voay mandà iny zany? Hum, fa tena tafa kosa aloha le ramatoa ty a. Tena hoe tampotampoka teo ve? Hum. Fotoana altiso rafilamatra. Mila mihetsika raha. Ohatra, ary inona daholo reto entanao reto madama? Sakafo sy zava-pisotro iarahantsika mifaly eto lesy reto a! Ary reto ve tsy be loatra kosa e? Tsy be loatra izany ireo, mihinàna fotsiny. Aza fa hafa lesy fa ataovy izay mety a! Ko inona moa izany fa tonga dia ho petahako reto izany ka. Ataovy ohatran'ny any aminareo mihitsy ny aty aminay. Sûr mihitsy Rasabine. Mba hafa koa aloha ny revon'ilay Raniany ity a. Tsy mba ranom-boankazo ny sotroiny fa avy dia le mahamamo mihitsy. Tena sahy ty. Ary toa variana be aloha ianao mijery an'ahy e! Aza manao saka manafika ohatran'io fa tonga dia le maha ianao anao avoaka, le original. Dia aza mihafihafy mihitsy a! Ohatra e, andraso aloha fa maneno ny findaiko. Allô? Ka efa hoe mbola tsy nahita aho ah! Fa nga tena maika be e? Ah, aleo mba anjarako indray iny e! Tsy maintsy mahita fa aza manahy nareo. Ieny hoa! Zay ary e! Ah, azafady re fa namela anao rery teto ary filamatra. Ah, tsy manino izany Madame Sabine. Ary ianao ve aloha tsy handray amin'ity mafanafana ity e? Ohatry midinaka be an! Aleo aloha aleo aloha hilamina mihitsy ny amin'iny ka raha miboaka azy dia efa mety amiko. Ay, eny ariko. Ny ahy aloha ataoko amin'ity e. Hitan'lah ry filamatra. Ze mahay miketrika ihany no tafa amin'ny fiainana. Aka mba zarazarao aloha le ketrika amizay mba miara-tafako. Hum, fa elah ty ve aloha tena mahatana tsiambaratelo e? Hein? Tsika indray bandy matoky a. Nefa rangaha aoka izao ihany a. Inona ary ty manao fika nova be ty Raniny e? Madame Sabine. Na dia izay fifaneraserana ela izay ve rangaha dia tsy ampy atokisanareo ny bandy kosa. Ka elah ange haiko tsara e! Fa le tsiambaratelo an, tsy azo lazaina n'iza n'iza. Indrindra indrindra ity toerana misy anah ty, de tsy azo kôzikôziana amin'i Robera le izy a! Teny aho zay a! Tsy mahazo tenitenenina hoe aty misy anah. Ohatran'ny hoe saika hilaza zavatra izany ity raneny ity teo a. Aleo rangahy borizihana ihany izy ohatran'izay mamitapona tsara. Amin'izay koa mora zakaina ny lelany. Ao aloha ampiana kely ny veranao madame Sabine fa nareo koa tena miery misotro a. Lany sady le izy. Tena ohatran'ny tsisy dikany taminao mihitsy nisotro an'le izy teo. Jess, raha alikaola zany rangahy tsy mamamo antsika. Tairo ampio mihitsy aloha fa tsy. Tairo re. Zay. Dia nigoka tokoa. Ohatra, toa izay dia lany sahady le teo. Ary ampio foana ihany aloha. Ao ampiana re, ao ampiana. Fa, fa zao aho zandry a. Henoy tsara. Misy hery ity fa ilaiko fanampiana amin'lah. Iny fa nomboky paradaka. Alefaso fa mihaino ny bandy e. Vola be no nampanantenain'i Sabine be raha vitako ny afera. Mino aho rangahy fa mety ity fikako ity a. Sady araraotiko amin'izao mihitsy. Sabine koa manko mbola mamimamy ka mino aho fa mora araraotina. Ah, efa tonga ety am-pianaran'i Kala Tsifoy aty. Sady ireny efa mivoaka ireny ny mpianatra. Lasoa koa aloha fa efa tsy tsenaina intsony ny kala ratsy iny e. Sady mirava aloha androany ry zareo. Aleo aloha entiny andrasako azy. Iny e nen'lah Rafilamatra. Aleo tonga dia atomboka iny. Ah, tsy afoy! Tsy afoy! Otry. Fa inona koa ny ataon'i Anna aty e? Raha moa izany ny bandy tsy mahazo maka aty e. Nasain'i mamanareo hitsena an-dry aty aho fa izy hono mbola sahirana be. Tsy za manko fa efa nety hatrany hifindranareo hono izy. Dia maninona izany raha izy no nitsena anà taty fa tsy ianao? Ka efa hoe mbola sahirana hoa izy fa ndry koa izany. Sady iza izany no heverin-dry fa hanoro ny tranonareo eo? Izy sy Rabofy mihitsy no lasany amin'ilay trano vaovao any. Fa iny e. Tsy forcena ianao hiaraka amiko fa mijanona dia ataovy izay hitana ny trano izany. Lasa. Ah, filamatra! Filamatra andraso aho ka! Ka mijanona ianao rehefa saro-tiavina e! Azafady ary e! Aleo fa hiaraka aminao aho izany. Hanaiky amiko. Manaikitra ny trondro. Fa angaha hoa izany ilay tranonay vaovao mbola lavitra be ry filamatra a! Toa efa avy nandeha bus tsika an, nefa mbola tsy tonga ihany. Ka aty ny trano hitan'i Rabaofinareo e! Rabaofinareo koa olona tsy mahay mitady trano tsy. Aty Ambahiaka be ty ve angaha mba trano hita? Mifanipaka amin'ny atsimo sy avaratra amin'ny any an-tanàna mihitsy. Izay ange no tena nakako an-dry satria amin'ny fomba ahoana moa izany no hitandro iny aty? Hum, sao dia mba tsy misy an'izany akory ary fa mandainga ianao? Tsy mandainga izany ary sipa kely a! Inona ary ity? Ka ilay toerana hitondranao anà ange ohatran'ny mangingina be e! Ohatran'ny mitady ho fetsy ity a! Soa ihany tokoa aloha fa mangina be ny tanàna misy an-dRamatoa Sabine fa raha tsy izany sarotsarotra. Ary aleo rangaha ampiasaina amin'izay ilay ranon-javatra mahasafotra amin'i Sabine be a! Ah, tonga dia tapenako amin'iny ny orony ity tonga dia milamina ny zavatra rehetra. Ohatray, ary ino ty ataonao? Ao aloha e, ao! Atao velomy rameva ry kala. Zay. Ary aleo bataina dia ary ambadimbadika ary no ampitana azy. Avy eo makany amin'ny Sabine. Trondro efa pela-tanatsaka ve ry kala ho avototra tsony a? Na dia tsy fenonao aza ny fepetra takiana dia tsy ahoako izany. Bandy kely volo tona io io no tadiavin'i Zabinina saingy inoiko ianao ry Tsiafoy kely fa efa mihoatra kelin'izay fa tsy rarahako. Zabinina izay mbola dôzidôzy. Tsy haiko aloha ianao na ataony inona na ataony inona fa rehefa azahoako bobo fotsiny aho dia izay. Tsy manan-tsafidy aho fa tsy maintsy ianao aloha no lasibatra. Inona ko ary ataon'i Ramadame Sabine tsy ho hitan'olona eto ihany rangahy. Inona ary le ramatoa iny no tsy miova vady hatramin'izao? Za ve ka tena mbola mamo be ve? Nefa ange dia efa tapak'andro kosa ve zany no namelako azy dia mbola tsy hisava ihany? Tsia. Aleo rangahy aloha averina ampotserina ihany ity sonnerie ity a! Sady efa toa gidrangely be rangahy fa mbola tsy maheno mihitsy tsy. Marina mafy tsy ho taitra eto ihany le kala ratsy ty. Zany kosa fa misy olona tamy. Oji, fa misy inona e? Aleo aloha androso dia any an-trano miresaka e. Ok arako. Ary atao inona izany ity zaza ity? Otra. Fa atao inona ahoana raha ma madame Sabine? Nareo ve aloha ao tsara sa ahoana e? Hein? Aty le bandy folo taona any tediavinareo ko inona indray? Ah! Fa nampitady an'izany nga moa za? Otra. Zaza anaovana fika anao fa ry madame Sabine a! Anareo mihitsy ary no efa nanome an'ity zavatra ity hoe hamitana mission ko inona indray? Tena marina ve izany? Ah. Ah. Fa tena nampaniraka anareo marina ve za e? Ah, zao fotsiny lazaiko anao Razabinina a. Omeo fotsiny ny volako dia samy miala tsika. Ny entana rahateo koa efa ity. Tena loza koa izany marina. Tena miparitaka ny secret izany. Inona koa re ity hadalana be nataoko ity e? Andao ary ianao raha ho any an-trano e! Tsy izany no efa nolazaina ela fa tsy. Ndao! Ary fatory tsara fa sao dia tafatsoaka koa io a! Dia tapeno tsara ny vavany a! Ah, voaray sefo. Zay. Vita ity fa ahoana amin'izay zany le mifanarahana? Na tonga dia ity ny volanao e! Dia zao a! Zairo tsara ny vava sao dia hitapitapy eo. Dia efa miteny aho a zay a! Miara-mihinana gagazo tsika sy io raha ohatra ka tratran'izao. Zaza matahotra amin'izany ianao Rasabinina a! Ary aleo isaiko tsara aloha ity fa sao dia tsy ampy. Za indray aloha tsy mivadika amin'ny teny nomeko izany e! Dia izao koa a! Aza mandalondalo aty mihitsy aloha raha tsy afaka volana maromaro. Ao ve izay e? Ah, voaray izany e! Fa mba mateza koa ilay zavatra nomenareo ahy a! Hatramin'izao ve ity zaza ity dia mbola tsy taitra ihany? Nefa raha koa tiako efa nisy adiny roa angamba izay no nanomezako azy an'iny zavatra iny. Tena mahery le zava-mahadomelina. Aa, aza be resaka fa ndana miala any amin'izay fa tsy. Ary eto aty ny ambiny. Fa nga moa mbola asiana ambiny ity? Odry, fa ahoana no tsy ho asiana e, mbola ilaiko iny. Hay ve le ambiny le zavatra heveriko ka dia le volako. Aty ary le izy e. Fa mba nankaiza ihany ary tsy hafoy. Ny andro nefa ity efa amin'ny enina ora hariva, nefa izy mbola tsy hita ihany. Raha ny teny nolazain'i Meva anefa dia hoe mirava amin'ny telo izy. Dia ahoana izany no hataoko? Avy hatrany ve dia hampilaza an'i Meva sa... Aa! Sao dia tsy mety izany ka. Hanaitra azy eo izany. Dia ahoana anefa no atao? Vaky ny lohako. Aleo mihitsy aloha hivavaka ka. Jesosy a! Mba mangataka tolo-tsaina avy aminao aho. Inona no tokony hataoko manoloana an'izao zava-misy izao? Mangataka aminao ihany koa aho mba tahio sy arovy iny zanak'olona iny. Ary enga anie mba tsy hisy ratsy hahakasika azy. Misaotra Jesosy a. Efa azo ty zao ny vola be tany amin'ny Sabine dia ahoana ny kajy manaraka? Inona re izany no nataoko e? Ohatran'ny mampanahiran-tsaina koa izay ka. Toa ohatran'ny hoe nanenina izany indray aho. Inona tokoa moa izany no tena antony nanaovako an'izao e? An? Fitiavam-bola sa sotasota? Sa dia tsy fitiavana an-dRameva sy Tsiafoy tsotra izao? Hum, rano efa raraka tany rangahy tsy azo raofina intsony. Izay vita dia vita. Aleo tsy arahana ny henina mihitsy. Inona re izany no ataoko manaraka e? Ireny reny ety an-tsena miaraka amin'ity vola be ity ve? Sa hisintaka kely ny tanàna mihitsy? Nefa izaho koa anie ohatran'ny tsy mahafoy an-dRabofy izany e. Nga moa manana ankoatran'iny? Sa ve hody any Ambovo e? Aleo rangahy mody a! Amin'izay koa tsy manana ahiahy amiko mihitsy Rameva momba ny tsy fahitana an'i Tsiafoy. Aleo izay mihitsy no atao. Odry! Ary inona koa io tangoronan'ny olona io? Odry! Tena olona izany? Dia rangahy asiana maso kely aloha. Aleo mihitsy hanatona an'iny. Toa reto koa tena misy tsy ahitana n'inon'inona mihitsy ka. Tena olona fotsiny reto tena aiza ary. Fa misy inona ary ao? Ohatra. Dia ramatoa ty koa mba lalina ka. Tonga dia nisintaka lavitra izy vao nahita. Hum, sa mieritreritra hoe mpangaro-paosy ny bandy? Tsy ahoako koa rangahy zany e. Efa mahazatra ahy zany. Andry, Andriamanitro fa to. Dia mba vehivavy ohatran'izao ihany ve ianao ramatoa ity dia tsy menatra akory mangaro-paosy a! Velona amin'ny alahelon'olona. Tena mifona re aho ramose a! Avelao re aho mba handeha fa tsy hamerina intsony aho. Mahina ianao e! Tsy misy afa-mahay izany fa tsy maintsy mibaby ny heriny ny mpanao ratsy. Mifona re tompoko ô, mifona re e! Efa naveriko kosa ange ny zavatra nalaiko e! Sady aza mba gadrain'izany eo fa mbola kely ny zanako. Mangina ianao a! Tsy misy afa-antsoanao izany eto. Manao ratsy aho tsy mahalala maty ka rehefa hibaby ny voka vao miferinaina a! Mifona re tompoko ô! Ay e, izay mamafy rivotra ramatoa ity tsy maintsy mijinja tadio a! Mifona re ramose a! Tena lolosa ity marina. Tratra nangaro-paosy hono Ramifa. Tena mba tsy nampoiziko indray ity zavatra hitako ity e. Zao zany dia hoe tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e. Ny bandy foana hatramin'izay no nihatakatahan'ny olona ny fomba fiakanjo sy fiteny fa hoe mpangalatra hono. Kay ny olona tsy ampoiziny ity no tena mahavita zavatra. Na vehivavy be tsara velatsitsy. Fa miseho mpivavaka sy olon-tsotra ery nefa kay mpitari-bady vilam-bava. Hafa ny tondron'ny vava moa hafa ny tondron'ny tanana. Ary aleo aloha somary misitrika fa sao tondroin-drameva ho namana eto a. Na koa sao dia hiantsoantso io ka ny olona indray no hihevitra ho namany. Aleo aloha tonga dia miapsa lavitra mihitsy. Fa inona re ity zava-mitranga ity e? Ny zanaka lasa tsy hay hoe nankaiza na nankaiza. Tsy hafoy, tsy hita, tsy fantatra hoe maty sa velona. Meva koa hatramin'izao dia mbola tsy tonga ihany. Ah, aleo mihitsy aloha hidabodaboka sy haka saina etsy am-pandriana ny filamatra etsy fa tena marary ahy mafy izany lohako izany. Sady hoe mieritreritra an'izay tokony hatao. Ohatra e, fa inona koa ary izany eto ambany ondana ato izany mibotsibotsina ohatran'ny inona e? Lohan'ilay olona efa marary mbola... Aleo mihitsy aloha jerena ka manelingelina be. Ohatra e, Andriamanitro a! Tô vola! Andraso e! Tena reto! Tena sady tsy ampiana no tsy analana fa reto mihitsy ilay volako very. Andriamanitro! Dia vitanao tokoa ve ry filamatra? Tena tsy nampoiziko. Ohatra ary misy olona miditra koa nge izany any am-baravarana any izany e. Ah, mety meva angamba izany ka. Dia ahoana nefa ny fomba hilazako amin'ny zavatra misy? Ah, inona no lazaiko? Tompo ô, miangavy anao re za mba ampio e. Ampio, ohatra hoe to filamatra. Rabofy. Fa taiza foana ianao anaka? Ah, aleo ny lasa mba lasa Rabofy a. I Fitia mibandy aloha dia mifalia. Zany hoe tsy manadino anareo zany e. Za zao efa nihevitra hoe tena nafonao tanteraka ako. Fa zao ary filamatra. Tsy hahafoy nge hoa hatramin'izao ka tsy hita izay nalehany e. Fa tsy hita ahoana koa Rabofy e. Ka hatramin'izao hoa izy tsy mbola nody. Ny reniny koa hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Saika hanandrana hiantso an'i Meva nefa mahatahotra aho fa sao dia hanakorotana ny sainy izany dia tsy hitako hoe inona no atao. Tsy tiako ho tairina koa izy manko ny tena marina e. Nefa raha tonga eo koa moa izy izany dia inona no lazaiko momba ny zavatra misy? Ah? O Rabofy a! Ianao ve tena jamba sa minia manampina ny masonao fotsiny e? Tsy azo. Sa ve tena mifoha tokoa ve le zavatra fohako ireny? Hein? Aza miteniteny foana ianao e! Ka ianao ve aloha tsy mahita hoe ohatran'ny olona fetsifetsy izany aho ireny e? Mitady tany malemy hanorenana mpangady aty amintsika fotsiny. Aza dia mitsaratsara olona ohatr'izany ianao. Fa maninona ianao manao an'izany? Ka izany no izy e. Za aloha mino 100% Rabofy a. Fa tetika efa nomanin'ireny mihitsy izao. Izao no lazaiko anareo. Alamino ny saina dia ny fiainantsika mianaka jerena. Hum. Ohatran'ny tsy mety mino an'izany ny saiko ry filamatra. Ohatra e. Andraso aloha fa ohatran'ny maneno ange izany findaiko izany e. Andraso aloha handray an'ity e, dia mitohy ny resakitsika mianaka avy eo. Allô? Eny tompoko. Polisy? Fa misy inona tompoko azafady? Eny ary e. Mankasitraka anao ny antso. Ho avy aho ka, ho avy aho izao dia izao. Fa ataon'i Kozy hoe polisy hoa nareo io e. Fa misy inona? Tena loza anaka. Tsy misy loza ohatr'ity. Voatazona any amin'ny polisy hono ange Meva e. Kozy? K'efa izany ko Kozy a, Kozy. Fa maninona hony? Aa, tena tsy haiko mihitsy ka. Raha tsy mankany aho tsy fantatro hoe inona ny zavatra niseho sy nitranga tany. Dia rahoviana izany nareo no any? Zao ko hiandry rahoviana indray ahoana e? Oh Rabofy a! Sao dia ho lazaiko hoe mifoka antsy fifoka tato ary nareo ka ho tezitra. Aza miteniteny foana hoa io vavanao io. Na inona na inona fahatairana ve dia hijonjona any amin'izao andro efa alina be izao nareo? Aleo rahampitso makany dia miaraka tsika. Fa mba inona loatra ary ny zavatra nitranga no nahatonga anà tato e? Ny tsaroako farany izao an, niaraka tamin'ny filamatra aho dia izay. Ohatry e! Ary misy mamoha koa izany varavarana izany. Hum, ary efa salama tsara ve hono elah zany e? Andre kaiky ô, fa loza inona koa ary ty nataon'ity zaza ity? Marina mafy raha tsy manepitra mihitsy izany fofona ato izany ka! Tena zaza tsy saina. Aiza ve rangahy ko alefany ato ny mahalotony? Andre kaiky ô! Fa maninona koa izany i Anna raha mba miteny? An? Mahatsiravina mihitsy izany razaza ka! Ary aleo aloha vahana ny fatoranao dia misasa mihitsy ianao ka! Shh! Dia rehefa avy eo koa dia i Anna ihany no manadio an'io ato fa tsy hoe za an! Mandreraka mihitsy izany razaza ka! Shh! Izay vao voavaha ny fatorana, ary ndao haingana manaraka anà ka! Dia tandremo manao zavatra hafahafa eo fa tonga dia taperiko ny aina an! Teny aho izay. Ary haingana moa fa aza midorororo eo. Ary inona koa izao mampikofokofoka sy mampalava molotra be eo? An? Aty ny douche dia esory ireny akanjo ireny. Alefaso amin'izay misasà. Za aloha andeha haka ny akanjo hisoloanao. Dia misasà hoa an! Oay! Mama! Mifanakaiza ny voloko! Toa lasa sola mota be aho! Mama! Ary inona izany no mampikikiaka eo? Ohatry Ary mbola tsy nesorina ihany kay ilay akanjo? Mandreraka mihitsy izany Razaka. Ao analako anazy haingana fa mandreraka be. Fofona re izany e. Ary aza mipelipelika hoa a! Kapohako eo ianao a! Andriakaiky fa toa. Tena tsy nampoiziko mihitsy akia ry Meva hoe izany asa maloto izany ny asan-dry hatramin'izay a! Tsy afaka tsaraina amin'ny endrika ivelany sy ny zavatra teneniny akia ny olona ry Ravaka. Tena tsy nampoiziko koa anie akia hoe hiafara amin'izao aho e! Ka ny zavatra rehetra ange ry Meva misy farany avokoa e! Indrindra indrindra moa hoe ratsy ny natao. Fa zao a! Tsy misy takona izay tsy ho hita ary tsy misy miafina izay tsy hiseho. Ka tsy manam-pidiny anie kia ary Ravaka e! Efa mba nitady asa tetsy teroa any aho fa sasa-poana fotsiny fa tsy mahita. Ny tena sady tsy manam-pahaizana no tsy manam-bola mba hoe afaka tolotolorana. Mba manana an'iza hianteherana moa kia a! Ny rain-janako vao nare fotsiny hoe bevoka dia iny izy no tsy hita. Eny e, fa tsy manome tsiny an-dry aho. Zavatra efa lasa rahateo koa ireny ka tsy afaky ny hiverina intsony. Fa ny ho avy hatreto no aleo ho banjinina. Manomboka izao a, dia aza atao fitaovana ho fanafenana ny ratsy atao ny fivavahana. Ny endrika sy ny bika ary ny fitafy tsara dia ampiasao manomboka izao ho fanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Mino aho fa hain-dry tsara fa heloka ratsy teo anatrehan'Andriamanitra ireny zavatra nataon-dry ireny. Fangalarana izany no tiako tenenina e! Tsy sitrany nanaovan-dry an'ireny asa ratsy nataon-dry ireny. Ka izao ry Meva a, rehefa tafavoaka soamatsara ato ndry a, dia miovà amin'izay. Mifonà amin'Andriamanitra tamin'ireny zavatra tsy nety nataon-dry ireny. Indrindra indrindra moa tamin'ny nanaovan-dry azy ho fitaovana fanafenana ny asa ratsin-dry. Eny akia. Efa afo nandoro ny lamako akia ireny ka tsy hiverenako intsony aho. Maso votsakay tokoa ka ny sisa no tandremana. Ok fa manomboka izao aho an, dia tena hanolo-tena ho an'Andriamanitra ary hanolotra ny foko sy ny fanahiko Azy fa tsy hanao an'Azy ho fitaovana intsony aho. Dia hiezaka koa aho ho fitaratra ho an'iny zanako vavy kely iny. Mba nanao ahoana marina akia izy ao? Otry. Fa toa miondrika sy misento fotsiny ndry e! Fa misy inona ravaka? Maninona ny zanako? Dia ho lazaiko amin'i Meva ve ny marina e? Tsy mety mandainga nefa mety hisy fiantraikany be aminy ny filazako azy ny marina. Jesosy ô! Inona re no ataoko e? Ravaka! Mba valio kia ah! Sa efa nampahafantarin-dry azy ny zava-misy nahazo anah? Ah? Ka izy ara anie ry Meva ka tsy tsy hita hatramin'ny omaly e! Maninona tsara? Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy Rabofy a! Ny bandy foana hatramin'izay no lazain'ny olona fa mpangaro-paosy. Kay olona tsy ampoizina ohatran'i Ry Meva no tena izy. Sady efa hangalatra ihany ve tsy aleo tonga dia mamaky trano e? Tsy lany andro misaka paosin'olona etsy sy eroa fotsiny. Za mba toetranao ry filamatra. Ka marina izany ko. Fa zao nge e! Rehefa mangalatra na kely angalarina na betsaka angalarina dia ratsy foana. Ary hono hoa, mba mananatra anao ihany aho a! Ianao raha tsy tianao ho tsaratsarain'ny olona dia mba ovao io fomba fiakanjo sy io fomba fiteny jilamboto tsisy farany io. Midika inona moa izay fomba fiteny sy akanjo Rabofy a? Raha ohatra ka tsy mifanaraka amin'izany akory ny zavatra atao an? Sady mampalahelo anie dia izao e. Ny kristiana indrindra no tena henjana be raha hijery endrika ivelany sy tsara olona. Izao koa dia ny mbola miseho azy ho kristiana sy fatra-pananatra ny tratra mangaro-paosy teny an-tsena. Hum. Tena mampime le fiainana Rabofy a. Aiza moa no tsy ho tsarain'ny olona foana mivavaka rehetra hoe reny mpivavaka ireny no tena ratsy saina. Anafenana ny ratsy atao fotsiny ny fivavahana sy ny sisa sy ny sisa. Marina ihany le teny voalaza aloha e. Fitaka tokoa kay ny fahatsaram-bika ary zava-poana ny fahatsaran-tarehy fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany no hoderaina. Oay! Ary hay ve ianao mbola mahatadidy an'izany e? Tsy ny fandehanana any am-piangonana isaky ny alahady anie Rabofy ny hanamarinana fa tena masina sy mivavaka tokoa ny olona iray e. Fa tsara kokoa ny makany. Ary maninona ary ianao aloha raha miverina miaraka mivavaka amin'ny mama any am-piangonana amin'izay e? Hum, Rabofy a. Tsy hamerina hikozy ny antony tsy handehanako miaraka aminao any intsony aho Rabofy a. Ka tsy izay ataon'ny olona kosa ange no jerena ry filamatra e. Otre, filamatra. Ary misy ankizy mitokoka ange am-baravarantsika io e. Sady ohatran'ny bandy kely ny fijeriko azy izany a. Otre. Loza ity marina. Fa tsy kala tsy afo ve io? Traingin'ny rasabe ny natao zany fa sipa ity fa tsy bandy. Tena zay vao hihinana ny anjaran'ny latoan-drameva koa ialahy ry filamatra. Rabofy koa ty dia matory am-pitsanganana be. Sady variana amin'ity lohany sola be dia tsy mahalala hoe tsy hahafoy ihany. Andriamanitro ô! Fa inona nahazo an-dry Tandry tsy hafoy a? Ary iza koa no nanasola ny volon-dry ohatr'izao? Sa tratran'ireny ilay mpangalatra volo ireny ndry? Tena tsy fantatro re ry taty Ravaka a. Ny tadidiko farany fotsiny izao an, dia filamatra naka anà tany am-pianarana. Dia avy eo aho efa tany amin'ilay ramatoa be tsy fantatro iny no nifatotra. Maninona tsara? Ie, ie, ie! Filamatra! Avia ianao aty! Andeha ho aiza moa izany ianao iny? Ka somary mbola maimaika ny bandy Rabofy a. Mipetraha ianao eto fa mila fanazavana. Ka za misy grama maika be miaraka amin'ny bandy akama e. Zay fa za koa nge efa tara e. Ie, eto ianao a! Ary tsy misy irarahiako na grama na inona any bandy akamanao inona any. Fa zao a! Teneno ahy marina. Raha tsy izany dia hiantso polisy aho izao dia izao. Aza mba atao an'izany kosa aloha Rabofy a. Zanakao ve dia ho ataonao an'izany e? Ka na zanako aza e! Ka hiteny ianao sa tsy hiteny? Hiteny ianao a sa tsy hiteny? Okay ary e. Aleo fa hikozy aho. Atongilano tsara ary ny sofinareo dia sikiro tsara. Ary mba asio fanajana kely fa tsy kôzikôzy sy rabôfibôfy foana a! Fa inona re ty loza vitanao ry filamatra a? Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ianao no nahavita an'izany raha ny resaka nifanaovantsika tamintsika nody teo. Fa dia inona loatra no nanosika anao hanao an'izany e? An? Dia tsy haiko intsony Rabôfy na valifaty na fitiavam-bola na inona. Ny tena marina koa, leo be ny zavatra nataon'ikala ratsy io aho. Leo ianao dia ny fivarotana azy no vahaolana hitanao. Afaka nifampiresahana tsara ange izany e! Ka na dia niteny taminao ary nge aho Rabofy, moa ve ianao nahalala nandroaka an'ireo an? Tsy maintsy za ihany ary angamba no nomenao moral be teo. Sady amin'izay koa tsy zakako fa nendrikendrenao aho lava ato e. Aiza ve ka tsy menatra akory ianao manasoketa hoe za no naka ny vola hakanao entana. Fa iza indray? Raha tsy ianao izany dia iza an? Dia mbola sahanao ihany izany Rabofy manitrikitrika ahy fa za no naka ny volanao. Ka manana porofony amin'izany aho e! Porofo tsy azonao elana. Ka inona ary le porofo e? Tena mifona ary taty ravaka sy filamatra. Izaho no naka an'ireny vola ireny fa tsy filamatra izany. Dia izaho koa no nanitrika azy tao ambany ondan'ny filamatra. Maninona tsara hoe ry kala ratsy ity? Hein! Mahazo amiko tsara ianao androany. Hay anona daholo izany no fototry ny olana tato? Ka ny namonoanao anà koa angamba rariny? Ka zavatra samy hafa izany ry kala ratsy ity a! Aa! Ok izay! Samy diso nareo mianadahy. Tsy misy marina eto na dia iray ary. Samy mpamitaka, samy mpamaly faty ary samy nanao zavatra tsy mendrika avokoa. Ka noho izany dia mila mifamela heloka nareo mianadahy. Ary izao ny anatro a! Mifankatiava tsara nareo mianadahy manomboka izao fa tsy misy afa-tsy nareo ny hiara-hiaina eto. Mifandraisa toy ny mpianadahy mpiray tampo. Ohatranay sy Meva reninao izany ry Tsiafoy a! Dia mahaiza koa ianao mandefitra ry Filamatra a! Ary mipetraha amin'ny maha-zoky anao fa tsy afaka hiala amintsika intsony Tsiafoy. Dia izao a! Ireny vola malotonao ireny a! Dia tsy misy hatak'andro fa androany dia androany ihany dia aterintsika any amin'izay nanome azy. Humm, fa na izany kosa ara tokony mba mizaka ny vokatry ny nataony koa ilay ramatoa iny ry taty a! Aleo fa ho hitantsika eo ny nanaovana azy e! Fa tsy afoy a! Eny ry taty. Misy zavatra ho lazaiko an-dry. Tena tsisy ilavana azy mihitsy koa ilay filamatra mpamitaka iny a! Aiza ve rangako? Bandy kely no asaiko tadiaviny dia sipa kely indray no nentiny taty amiko taty. Sady mody miboriana fotsiny ilay volony amin'io. Fa za kosa aloha tsy manaiky an'izao a! Aza mba tratrako koa ianao ry filamatra fa ataoko mahita. Nga moa ny anah vola tsy ompaosy ka ho zarazaraina aminao fotsiny. Fa ny tena loza koa aloha dia ahoana izany raha naterin'ny olona any amin'ny polisy any kala kely iny? Mino mihitsy aho zo fa tsy maintsy hitantara ny nahazo an'azy amin'ny antsipiriany iny. Nefa iny koa ve moa hahatadidy izay lalana nankaty e? Ny masony ary no tapenako tsara tamin'izaho nanary azy tamin'ny maraina be iny. Shh! Tsisy atahorana rangahy raha izay izany ah! Fa raha sanatria moa ka le filamatra iny indray ny hanondrana any? Hum, iny koa ve nefa izay tsy efa nitsoaka lavitra any e? Sady iny an, tsy mahasahy mankaty izany iny raha ireny zavatra nataony tamiko ireny. Sady raha misy koa izany dia miara-mizaka ny vokany izany ko. Aleo samy hizaka ny mpanao ratsy rehetra e! Iza koa ny hanaiky ho tratra farany eto? Hum! Ry! Ary misy mampaneno sonnerie izany. Aleo aloha rangahy jerena any fa tsy. Enga anie mba tsy ry zalahy fotsiny izany fa ataon'ireny mahita angambany aho ka. Izaho rahateo koa moa efa nampanantena anazy hoe androany ny hanomezako azy an'ilay entana. Aleo jerena mihitsy e. Andry akaiky aho. Fa tô le sipa kely sy ny polisy. Tena io mihitsy le ramatoa ry zareo a. Aza mihetsika ianao madama a. Fa za aloha zany naninona e? Aza be fanontaniana madama. Mba aoka moa Rasefo fa aza atao an'io a! Mba ataovy rangahy ze ifanarahana fa inona ary ty a! Ka matoa zay tonga aty a dia misy zavatra alehanay aty. Sady nga moa zany za rery no tompon'antoka amzao? Filamatra koa anie mba nandray anjara amin'ity afera ity fa tsy za rery akory no entiketinareo any e! Ka tsy misy miala maina zany koa ramatoa ty fa tsy maintsy mahazo ny saziny daholo ze mpanao ratsy rehetra. Dia hanaiky ho raisim-potsiny eto ve kindry ry Sabine? Nefa moa izany dia afaka hanao inona intsony ka. Efa ny polisy izao no tonga aty an-trano. Tsy maintsy manaiky aho moa izany ko. Nefa na izany kosa ary aloha an, tsy manaiky aho raha tsy mandray ny anjara saziny iny filamatra iny. Voa nafafy. Diam-peniny lahatry ny aina finaritra. Ireo namelona ny tantara. Mbola, Prisca, Finaritra, Narindra. Niaraka tamin'i Liva ary.